Salut pingouin. Aiza zany? Anao karaha Ouais, ça va, kafe mihitsy ta. Comment? Fa miandry iny lehilahy? Miandry azy. Miandry azahoana koa e. Miandry Fa inona natao eo? vazaha, miandry vazaha agnamio vola. Miandry vazaha? Ia, hitanao io ty. Ary tsara be ny akanjon'ny lasa pingouin. Anao karaha miheko anao. Ah, tsy manao fa tsy mainky ako tiako be mihitsy ny akanjo. Satria couleur ohatr'izao de tiako misy menamena ohatr'ireny. Zegny. Tiana vaovao lahy. Azo azo aina mihitsy. Ah, jereo mila mikarakara beauté eo amin'ny fiainana. Ah, le rivotra tsy lamboto regny koa manahirana. Foana le vazaha zany mampiry ny Ah, fa tsy ela izaho. Tiako hita mihitsy ki zany, mahafinaritra mihitsy zany hoe vazaha. Bonjour, bonsoir. Faty ngamba. Ah, karakory vazaha? Ah, miarahaba. Ah, niambokambona anao iny tato. Ity Jolie, fa Joseline hoe ty vazahanay de ty Joseline. Ah, fa nafatranao Joseline? Efa nitinao anao zany? Na efa ato izy. Zao ve ho vazaha e? Ay ve kay gasy be kay nemesy pingouin eto. Vazahanay zikany. Raha sakafo io de vary gasy, fa raha vazaha io de paty. Za zao efa faly be mihitsy hoe azo euro, kay ariary be tsy mangotsaka. Ie, mandany andro fotsiny, ny olona tokony handeha hiketrika. Te koa tsy alohan'ny forcenao beaucoup. Marenina e. Te tsy alohan'ny forcenao azo. Lany fagnahy koa zany? Non, azafady vazaha fa oh, tsy tsy arany zegny le terme vazaha hoe anao patron zegny anao vazaha io zonao. Ay, Every fa vazaha français no anao io. Ah, Ia. Kefa nentinao vola vazaha? ya, efa ato chèque. Ia. Oh, pare.